Intime et même un peu trop intime. Pour prendre soin de vos proches, Lotus est toujours une bonne décision. Lotus, pour un monde plus doux. Pendant le mois Waouh Peugeot, découvrez la série spéciale 2008 édition hybride dès 249 euros par mois et toujours jusqu'à 8 ans de garantie offert. Un imprévu? Pas de problème. Commandez un nouveau matelas en un clic. Pendant les promos d'hiver, profitez du confort des produits Emma avec jusqu'à moins 50% de réduction sur emma.fr. Découvrez une nouvelle Dacia Sandero à partir de 13 290 euros durant les portes ouvertes du 12 au 16 mars. Avec Aesio Mutuelle, les pros ne sont plus seuls en cas de pépin. Arrêt de travail, invalidité, Za tsy rehefa décès, erabaiko daholo en cas nareo rehefa d'accident avy de la vie, Aesio Mutuelle vous accompagne avec ses offres prévoyance pour Bonsoir maintenir votre revenu. daholo. Ay misy mitovy anarana anahy io. Bonsoir Tahina. Bonsoir Taty Sylviane. Test de consommation. Qashqai, nouveau e-Power. Meilleure autonomie de sa catégorie. Pendant les jours Power d'achat, le Nissan Qashqai nouveau e-Power est à partir de 199 euros par mois. Faites vite, c'est uniquement en mars. Du poulet bien croustillant dans des naans ultra gourmands, l'incroyable Crispy Naan débarque chez KFC. La nouvelle Seat Ibiza est suréquipée et sans apport à partir de 6 euros par jour, soit 180 euros par mois. Rendez-vous les 14 et 15 mars. Eh, c'est tu cru? Les gnocchis ils sont trop bons. Le problème, c'est mes parents, ils les mangent tous. Des étoiles aussi croustillantes en 5 minutes, personne peut résister. Prêtez mes jouets, ok? Les gnocchis stars, jamais. Pas touche. Gnocchi Star du cru pour les enfants et les parents. Et avec le gnocchi extra, la star, c'est le fromage. Extra gourmand. On dit que nous sommes tous liés à notre âme sœur par un fil rouge invisible. On dit que ce fil rouge est invisible, mais parfois, il est juste sous nos yeux. Succombez à la Cupra Leon hybride à partir de 269 euros par mois. Ferrero Rocher. Laissez-vous guider par sa magie pour des fêtes de Pâques irrésistibles. Mbola tsy matory nareo? Croquant, fondant, croustillant et si bon à partager. Bonsoir daholo a. Rocher, créateur de magie. Certains pensent que nous, les Français, allons toujours trop loin. Nous sommes trop flamboyants. Coucou Maminiaina. Nareo rangahy za mampiomehy. Trop fiers. Trop... Alors. Alors oui, nous en faisons toujours trop. Mais pour une fois, c'est bien d'aller trop loin. Coucou Flavienne. Essayez numéro 8. Bonsoir daholo nareo rehetrarehetra. 13 au dimanche 15 mars. Bonsoir, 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 bonsoir. Bonsoir Papa Nomboise. Bonsoir, bonsoir. Jour après jour, pour que tout le monde Lasa aloha ntsika hiandry Nouveau Soupline, une fraîcheur hiandry andry olona kely jour efa après jour. 108 tsika zao afa-tombokontsika amin'izay. Hiresaka momba ny ino ty izy La a? vraie qualité va au-delà du design et du confort ressenti. C'est la Momba ny sensation resaka d'une âme encore, encore. vono afo be iny ankeo iny tsika aloha zany. Gillette Labs, notre meilleur rasoir, offrant jusqu'à 30 rasages confortables par recharge. Le resaka inona ny anarany iny teo? Le pompe be iny. Le plus vendu du marché. Tokony tsy manao pompier raha ohatra ka tsy fa misy mi-signale, asianareo cœur fa tonga indray ilay devoly mi-signale. Asianareo cœur, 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 cœur. A cœur, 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 cœur. Asianareo cœur foana ny rehefa manana ny asianareo cœur ny inona moa ny commentaire, dia asianareo cœur ny réaction a, dia mety foana ilay izy, satria raha vao tsy asianareo cœur dia tsy hitan'le robot fa lazain'le robot signalena ilay izy, dia lazain'ny robot fa hoe manao. Pour moi, le meilleur en 2008, c'est le Basmati Express Taureau Ailé. Aucun doute. Franchement, il est parfait. Basmati Express Taureau Ailé, le meilleur. Izy zany Nadine miteniteny foana ato zany ry. Avoir l'énergie pour tout affronter, il y a un seul gare pour vous. Andeha hiresaka tsika, avy manatona daholo ry tsisy atao rehetrarehetra, avy aingana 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 aingana, avy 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 ry voakarama rehetrarehetra, avy avy zarako mihitsy arana. Inona moa ty, iza moa ty Nadine miseho milay ty e? Any andana matory, allez va dodo. Gédimat, au cœur de l'ouvrage. Aza mamaly andreny olona daladala tsy mikiloty reny. Se passe côté jardin. Ny kilotiny ary mety tsy voavidiny. Et qui ne bougera pas. Kelikely ary izy mety tsy kiloty mihitsy eny an-dalana. Compact, il suffit de tailler des marches dans le sol, d'ajouter une planche comme contre-marche, deux piquets. Bonsoir, bonsoir Angéline, bonsoir daholo. En bois en solidarisant toutes les marches. Et c'est notre choix ici. Grâce à deux règles, on mesure la hauteur à gravir, Voilà, allez on où? Déduire le nombre de marches. On assemble des cadres composés d'une longue traverse, de deux petites Zao a, et d'une longue. Hiresaka an'le momba ny Puis, on le vonoafon'le montre sy le V8 ankeo iny tsika alohany fa le izy zany a, ny voalohany indrindra aloha zany a, tsy tokony maka zavatr'olona rehefa tsy hanao le zavatr'olona. Rehefa tsy mividin'ny volanao a, de aza raisina. De toute façon a, tsisy hoe vidin'ny volana fanjakana zany teo. Fa rehefa tsy vidin'ny volanao montre koa ve de andeha vidin'ny volan'ny fanjakana montre? Rehefa tsy vidin'ny volanao montre de aza alaina. De inona koa moa naiko teneniko teo momba an'le le volo koa ki tsy mety misitrika ato manelingelina. Le momba an'le inona moa ny anaran'ity teo? Le V8, rehefa ohatra ka tratra amin'ny marina hoe nalaina tamin'ny perquisition tao an-tran'olona le izy, de avereno any amin'ny tompony. Ny vahoaka malagasy a, aiza inona ty izy, aiza abadoana amin'ny resaka baiboly sy fivavahana. Samy mahay mivavaka daholo na mivavaka amin'inona na mivavaka amin'inona, fa izy reny tezitra be reny. Tsy hitako mihitsy zay tokony andehanandreny ato raha tezitra amin'ny zavatra atao. De tiako tenenanareo zany a, aza manaiky abadon'olona zany nareo hoe mody mivavaka, mody mivavaka, fa reny olona mody mivavaka reny mihitsy ny tena ratsy toetra. Jereo zao izy naniraka an'ilay body sambatra iny. Asa inona zao ny tena problème le body sambatra iny andeha hamono an'i colonel Patrick a. De matoa mampirisiriska olona ohatran'izany a, de misy dikany a, avelao ny olona tranquille any amin'ny misy azy any a. Fa matoa mampirisiriska olona andeha hamono de misy dikany déjà a, ny dossier rehetra any am-pelatanan'iny olona iny a, tsy ho azo. De normalement aloha miaramila tsy tokony hifamono, tsy tokony hifampimenomenace, fa reto miseho mpitondra reto tokony miala teo rehefa ohatra ka hamono olona fotsiny andeha atao eo. De lainga le hoe manomana coup d'état. Tsisy olona hanomana coup d'état ihany. Tsisy olona hanomana coup d'état fa nareo samy nareo ihany no hanomana coup d'état eo, nareo samy nareo ihany a no andeha hifamotika eo. De fahatelo a, le resaka PM mbola tsy mivoaka hatramin'izao satria ny antony de zao, mbola mieritreritra be zareo satria raha ohatra ka hoe le Fanirisoa iny no nataon-jareo PM eo a, de mi-confirme a am'le nandray vola tany amin'le mafia tany a aninona ny anaran'izy iny teo, tsy mety tadidiko foana le anaran-tanàna. Andrasa aloha jereko. Aiza le anaran-tanàna? Oh là là, aiza indray ary no nataoko le livre kely volamena teo. Misy livre kely volamenako izay ary fa tsy hitako nalain'izy teo. Opa! Grâce à leur qualité et performance légendaires. Des outils pour ceux qui, comme vous, Tsy hitako reto nalehan'izy teo. passion et exigence. C'est fou ça. Au cœur de la nature, Tsy maninona fa teneniko anareo amin'ny manaraka izay zavatra izay a. Fa raha ohatra ka hoe lany hoe ataondreo ministre, premier ministre reo io a, dia nandoa vola ireo tany voavidy vola izay manendry anazy eo. Satria olona manana olona avy nigadra zany a, mbola manana mbola tsy nigadra ara fa mbola tsy voahefa akory ny sazy a, dia tsy tokony handray andraikitra amin'ny fitantanana firenena. 600 aho izay mamerina an'izay zavatra izay. Abu Dhabi, zay le izy, merci Tina. Ay soa ihany Tina fa tao any Abu Dhabi. Mi-confirme an'iny izy raha ohatra ka tsy ka ohatra ka izy ny ataony ao. De izy aty a France aty zany izy a, de nanao live moa ny namany a, de ohatran'ny hoe nanao live ny namany a, de ohatran'ny nanatsaratsara anazy teo le rangahy a, de tsy fantatra hoe aiza izy miafina na aiza miafina, fa za aloha matahotra anazy a, sao de izy hitondra jolamboto eto ambaravarako eto satria efa zay ny tenin'le le Rolly Rolly Mercia iny hoe andeha ho eto ambaravarako a, fa za raha mahita misy azy nareo de teneno anahy fa tonga de antsoko polisy de tonga de allo any. Amin'izao fotoana izao a, tsisy kokoa maman'izy telo mianadahy. Amin'izao tsika miteny izao a, ao Madagasikara mbola tena mikorotana be, korotana be nareo any any ara mety malala satria tsisy zavatra mandeha amin'izay laoniny a, tsisy désordre e, tena hoe désordre total, tena hoe bazary, de amin'izao zany a, tokony hoe maninona moa izy ity? Tokony hoe raha hisy mihitsy ny fanonganana amin'izao dia tonga dia atao. Aleo aloha ny endry tsara ndry ry Tahina a. Tsy miteniteny foana eto ndry. Dia inona moa no teniteny, inona moa no tiako tenenina teo? Aty andafy aty. Ka ny tiako tenenina dia izao. Raha ohatra iny resaka 72 heures iny tsy nampoizina iny. Tsy nampoizina iny a, fa ny pré-enregistré le tao le izy ny vahiny a tao amin'ny Real TV iny. Dia pré-enregistré iny a, dia mbola niteny zavatra futur be dia be izy hoe zao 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 zao. Dia mety ohatra ny hoe tampoka be anazy le nanafoana an'le gouvernement iny a. Dia tonga dia nanapaka billet izy izany ny mercredi dia jeudi izy tonga taty. Dia tsy fantatr'tsika izany hoe naka visa ve izy sa mbola nampiasa le passeport diplomatique satria izy tsy nationalité. Donc mila jerena tsara daholo izany rehetra rehetra izany hoe mbola mandika lalàna ve, naka visa ve au jour de lendemain dia nahazo visa dia ahoana sy ahoana sa mbola nampiasa an'ilay passeport diplomatique. Ein. Dia fahatelo manarakaraka an'izay an, mila mitandrina foana izany tsika amin'ny, mila mitandrina foana izany tsika amin'ny resaka communication ato an, satria dia izao, be dia be loatra ilay compte fake, dia be dia be loatra ilay olona karamainy an, dia hitanareo na amin'ny page-ny arany, ao amin'ny page-ny ao an, tsisy olona sahy manakihana anazy na ray arany, fa mandokandoka anazy daholo, satria karamaina ilay ankizy hoe ndao dokafy, karamaina ilay olona hoe ndao dokafy, dia nefany an tsy mampiova niniana ilay izy, satria izy an manana sazy foana izy na tiany na tsy tiany, mbola tsy vita ny saziny an anatin'ny 3 taona an-tranomaizina dia 4 inculpations, dia izy an mila averina tsy ho mpitsara intsony satria zay no efa nanasorana anazy ho mpitsara, na izy arany an sady manao partie civile izy no manao juge izy no ministre izy, izy daholo no nanao an'izao rehetra rehetra izao, iza moa no mandidy an'ireny rehetra rehetra ireny raha tsy izy ministre ihany hoe ataovy an'izao, ataovy an'izao, ataovy an'izao azonareo? Donc an. Zavatra tsy normal ny zavatra rehetra rehetra nataony tao, tsisy zavatra normal, tsisy zavatra mandeha amin'izay laoniny. Mody manao perquisition ary izy, manao perquisition ary à gauche à droite. Hitanareo ilay fandemen'ny sain'ny vahoaka malagasy? Mody hoe manao an'ireny izy dia hoe amin'izay mahavita. Fa tsisy niniana vitany satria ao amin'ny tribunal mbola feno, androany izao tena ray message hoe tena mbola feno kolikoly ao amin'ny tribunal amin'izao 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 tsika miteny izao. Isan-tsokajiny mihitsy. Dia androany indray izao naheno vaovao hoe mety hoe raha tsy lany izy a, satria en attendant an'izy hoe ho tendrena an'ilay premier ministre zany dia tonga zany izy dia aty. Dia faly zany tsika raha ohatra izy tsy hiverina any intsony. Dia zay zany fa mampalahelo aminazy a, tsy mampalahelo zany e, fa sahaza anazy mihitsy ireny tsy mahatombo-tsiraka ireny ary izy le tena izy le hoe tsy mahatombo-tsiraka ara-bakiteny, tsy mahatombo-tsiraka izy, tsy ma- izy zany isaka ny asile politique ohatr'ireny foana zany a, exilé ohatr'ireny foana zany sahaza anazy a. Tsy miaina miaraka amin'ny fianakaviana, tsy miaina miaraka amin'ny zafikely, de titre asile foana zany e, mandrapa hoe hanova statut anazy un jour un jour zany, fa de zay foana zany ny fiainany a, ny anay zao ohatran'ny anay zao, zay zao tonga de hoe regroupement familial no tonga taty ohatr'izany, mahafinaritra be ny titre anay aty, statut anay aty, zay tsy afaka zay tsy miovaova statut zany, Fa nenazy rehefa hiova statut izy mbola mbola ao an-tsainy foana le hoe izy asile politique ny hahatongavany aty milefa aty izy, milefa aty izy. De un jour izy tsy ataontsika tafiditra an'i Madagasikara zany intsony izy satria vao miditra any izy de mamita ny saziny 3 taona, zay. Ny kolikoly an, mety ho. Ny kolikoly izy nampanantena antsika mianakavy hoe ho foanana ny kolikoly, tsy asiana intsony ny kolikoly nefa moa zany an le rangahy le limbitana iny arany an le syndicat fitsarana iny, mpitsara iny efa tena kivy mihitsy izy arany hoe tsy mety foana le kolikoly, dikan'izay an kolikoly maventy an de eo an-tanany daholo, de fantatritsika moa iza avy niara-niasa anazy teo akaiky ny retraretra teo. De voilà. Tsisy ambony lalàna zany e, tsisy ambony lalàna zany na iza na iza fa hiara-lalàna daholo a n'iza n'iza. Za zany tena te hanafatra an'le body sambatra ty zany satria tsy tamin'iny déclaration ny colonel Patrick iny ihany no nihenoko le izy fa efa be dia be ny nahita hoe manaraka ny manaraka ny bulldozer izy a à gauche à droite a manao an'ny ny ny grand dossier rehetra rehetra zany e de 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 za zany te hanafatra anazy hoe raha lehilahy ianao a de mipetraha ianao tsara amin'ny maha manamboninahitra anao fa tsy tsy hoentinao ohatran'izany foana ny firenenay rangahy ty a ampiasanao hery ampiasanao fitaovam-piadiana. Ohatran'izay konko zany le PRRM io a, raha ohatra izy ka tena hoe miseho mpivavaka kristiana dia tsy mila miteniteny foko a, tsy mila miteniteny mampiasa hery, tsy mila miteniteny a mampiasa basy. Zavatra tokony ataonareo a dia manao re concertation nareo a dia mizotra any amin'ny fifidianana. Izay ny andrasana taminareo teo a, hanova an'io zavatra io sy hanova ny système rehetrarehetra pourri a izay tsy mifanaraka amin'ny vahoaka malagasy. Zay no tiako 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 hatongavana amin'ny resaka bodo sambatra iny. Sady inona moa no ilaina anareo dimy eo intsony? Tonga dia tokony miala mihitsy satria mandany volam-panjakana no manao afera maizina fotsiny, sasany izany vao hidy tany Dubaï tany. Naninona inona no tokony nampidy anazy tany? Inona no nataony tany? Hum? Ny sasany tsy hainao hoe inona tsy tsy haiko, tsy hitako hoe inona no ilaina olona anaky dimy izany eo amin'ilay fahefana aloha, tena tsy haiko. Tsy azoko mihitsy hoe maninona izaho koa no marary fo be amin'izy. Dia izay no zavatra ohatran'ny tsy mety raha tsy manao live kely satria mba tiako nareo a, mba misy olona vaovao tonga foana dia mba maheno an'ilay zavatra hoe tsy mety ny fitondran'ireo refusation ireo, tsy mety, tsy mety, mandika lalàna be dia be sady mikorokorotana be, tena tsy mety, tena tsy mety. De zay a ny azoko ampita aminareo aloha androany. Misy zavatra tokony ampitako aminareo a, fa miandry kely aloha, miandry kely aloha fa misy fandaminana ataoko amin'ny olona tokony hanao zavatra hafa. De miandry kely aloha tsika fa ny déclaration tsy maintsy misy foana, ho hitanareo eo foana ny marina. Marina marina foana. Tsy maintsy mahita ny marina tsika ohatry ny ahoana fa ndeha marina. Zavatra marina daholo ne zavatra tenenina eto e. Hum? Hitanareo prouver le izy. Prouver zareo le izy à chaque fois za miteny de prouver le izy. Be dia be ny vidéo any. Isaky miteny de prouver-na, isaky miteny de prouver-na. Contrer-na zany a, opposer-na le zavatra teneniko, c'est-à-dire mana mpanao ratsy a, kobokobony marina de milaza tsy anontaniana. Zay reny. Le hoe qui s'excuse s'accuse, zay ny endry zareo. Isaky ny misy zavatra teneniko de rahampitso izy manao publication na mody miteny. Zany hoe sûr fa manaraka amin'ny compte fake ato daholo zao zareo e. Manaraka ny compte fake ato izy a de manakanakatra ato izy de lasa indray izy aloha mandinidinika ny fiainany any. Aty andafy aty a, tsisy hoe tonga aty tsaotsaoka aty de ho avy indray ohatra ny un jour de hoe hanao tolona aty de hanohy indray hoe hanao lehibe ampanohitra aty iny. Tonga de fetahako ny tamena ry ngambany de efa miteny mihitsy zay satria tsy mila olona ohatrin'ireny mihitsy ny aty, tsy mila andreny intsony. Misy miteny nareo hoe iny zao tokony iny zao hifona amindry rehefa kelikely, aa tsy hifona izany iny, iny hifona aminahy eo, iny tsy hanao an'izany sady za koa tsy mandray ny fifonan'olona olona mpamitaka ohatran'ireny. Tokony manao live nareo diaspora reo fantany malagasy ny marina. Gasy fa dinihana izany ry Michel a. Ie ny mahagaga anah amle olona manina moa miaroaro anazy sy miporipora anazy ireo na ny maha izao fotsiny e andana rao foana izy a de lelafo foana izy de nonoy foana izy a fa hitanareo izy mandray billet androany de tonga aty a France any ampitso de Tsy tsapanareo mihitsy izany zavatra izany, tsy tsapan'ilay olona mporo anazy hoe ianao mbola mijaly amin'ny delestage ohatra ao Madagasikara, mijaly amin'ny fitediavam-bola, mijaly amin'ny zavatra rehetra rehetra misy, nen'olona matahotra izy matoa manao an'izany, matahotra mitsoaka izy. Hitanareo? Ny olona manao tsara tsy mba mitsoaka zany fa ny olona manao ratsy foana no mitsoaka. Raha ohatra izy nanao ny tsara, inona no tsy nijanonany tao en entendant any hoe ho nominé izy sa tsy nominé. Fa ny andron'iny izy tonga dia naka billet dia lasa izy sy ny zanany nandeha aty. Dia nareo le mpanaraka anazy eo le alefa madame la ministre a! Zay maka anao e! Zao e! Aiza nareo zao? Aiza nareo zao? Le data mbola anarahana anasanaratsiana ato a! Mbola tadiavina hoe aiza? Aiza nahita an'ity indray rapitso? Aiza indray nahita hividianana crédit rapitso? Mandiniha nareo a! Fa ataon'olona fitaovana fotsiny nareo. Zay zao mba nataony fitaovana taty fa au moins zay a! Tsy maty mosary, au moins zay a, manana asa, au moins zay a, manana ny fivelomanay sy zao hitanareo zao mbola manao an'izao anona zao. De nareo le manao an'izy a, de jerena ny profil nareo, vakina fotsiny nareo, tena hita mihitsy nareo le olona mampalahelo be reny. Arahabaina Vitel. Coucou, oh Michael, coucou, ça va? Ein feno commentaire supprimer aho satria bannir satria za tsy mila olona miaro mafia. Za tsy mila olona miaro mafia, mi-complice miaraka amin'ny mafia mijery anahako. De tonga de merci beaucoup Vitel. Tonga de supprimer-ko any. Ny tena base ny base ny antony itolomako de zao. Tsy mila Milaza hoe hanala Rajoelina, milaza hoe hanala Ravatomanga, milaza hoe hanala an'izao zao zao zao, dia nefa zareo pire manolo an'ilay olona any Kofalidaya, mbola miara-miasa amin'ny mafia. Ireny hitantsika ireny mivezivezy ireny ny jet privé anatin'ny une semaine ou deux semaines, 5 jet privé mivezivezy ankoatran'ireny. Lucien Rabearimanana tavela tany ireny, ankoatry ny sasany tsy. Ny tena eritreretinareo tsara, aiza ve re olona? Cocaïne 2 kilos 900 de mipasse fotsiny ao Ivato. De any Plaisance any Maurice any vao tratra. Mba dinihanareo ne zany zavatra zany e. Zany ve ny fiainana ao Madagasikara? Alefa fotsiny le cocaïne zany, le rongony. Hein? Tena hoe mba misy scanner ihany ao. Mba misy aiza daholo le alika mpitsongodia reny? Aiza? Mba dinihanareo ne zany e. De lazaina lainga indray zany zao iny vaovao iny. Hoe mamorona indray io Tahina io, adala indray io Tahina io fa tsisy an'izany. Mamonoa indray afo 2 kilos 900. Rangahy 56 ans mitondra le izy. Tsy fantatra hoe ahoana ny fomba nivoahan'izany teo Ivato tao. Ao publier koa le izy. Tsy fantatra hoe ahoana ny fomba ivoahan'izany rongony 2 kilos 900 zany ao avao Ivato. Mba tena mba dinihanareo ne zany zavatra zany e. Mba mandeha amin'ny laoniny ve zany ozy izy nareo? En plus militaire no mitondra le firenena. De zany zao a, sady manala baraka firenena no hita hoe firenena, hita hoe olona incapable, olona tsy compétent mitondra le firenena e. Mila sorona haingana eo mihitsy ny fa zava-doza. Ie, misy commentaire supprimé va, supprimeko le commentaire teo fa tsy tia andreny aho. Tsy tia andreny olona sady manino ty miteniteny tsy fiteny amin'ny contre anato tsy tiako. Contre anato de tsy tiako satria ny zavatra ny temps-ko précieux be de za tsy mila olona contre anahy satria za mila miteny zavatra mahitsy sy marina de supprimeko any, ça ne sert rien. E efa aty France aty izy, efa aty France aty izy zany daholo tenenin'ny namany. Namany ao amin'ny ADM ao ihany miteny an'izany. De tiako tenenanareo a. Ah ka tsy sabotage maman'izy telo dava supprimeko mihitsy satria le temps za sady mamaky an'ny commentaire nulle part de tonga de supprimeko any fa tsy. Ie, namany a, namany no miteny an'izany, namany ao amin'ny ADM ao no miteny an'izany. Ny HCC sy ny assemblée a de indray zao no andrasana i démission collectif ireo no miaraka amin'ny PRRM sy ireo oligarque ao Andapa. Endrasantsika mihitsy ametsika ultimatum koa ngamba ndreo io mila etsona an'le Gen Z, le Gen Z fa tsy le Gen Y reny fa reny Gen Y reny le voakarama. Mila amena ultimatum indray ngamba ndreo. Tsy Cynthia ka, Tahina ko i Jaona, Cynthia zay efa midodo be. Ny anay nefa koba 2 kilos ny landreo vaniny teo Ivato de rongony tsy hita. Tena gaga ry maman'izy telo dahy. Tena gaga hoe rongony 2 kilos 900 tsy hitany eo Ivato, tsy hitany scanner. Tena tsy haiko hoe scanner vongan'ovy ve sa scanner tena tsy haiko e. Tena gaga be aho hoe oay le like ahoana ty? Miteny foana njaka. Zay manko ny milaza ho tompon'ny lakile nefa mitsoaka. Idiny ao anatiny, idiny ao anatiny ao nge zany nareo fa lasany aty ny lakile. Mifona aloha amin'izay zavatra zay fa lasany aty le lakile aky ry Lorraine, Laurel. Lasany aty le lakile de nidiny ao nareo. Tsy mba mahalala menatra ve izy hifanena amin'ireo namany marobe nivadiany aty France? Miafina hono izy, miafina hono fa matahotra anay Cynthia. Tsy haiko hoe inona ny atahorany moa zany raha manao ny tsara izy. Za ndray aloha tonga de miantso polisy aho raha hitako aty fa za matahotra anazy satria izy a, izy no commanditaire ny zavatra rehetra rehetra, mahavita mampirisika olona iny. Mahavita mampirisika olona izy, izy efa milliardaire tsisy dikany aminazy zany. Manala baraka firenena, manala baraka gasy, manala baraka an'ilay aéroport, aéroport international dia tsy misy scanner dia tratra ny rongony 2 kilo 900. Izany zavatra izany dia mbola atao foana hoe aa izy ihany no tianay, izy izao. Mampalahelo ihany ilay izy. Ekeko ilay izy hoe misy ny pour dia misy ny tsy pour, misy ny inona ity izy mankatoa dia misy ny tsy mankatoa. Fa na izany ary mbo mandinika kely hoe mety ve izao fitantanana anao izao ry olombelona ry malagasy sa tsy mety. Ny fitantanana anao a, amena rano-potaka ianao. Ny namanao any Tamatave a, tafo lanitra, tsy mianatra ny ankizy. Be dia be ny ankizy mbola tsy ao anatina fianarana normal nefa classe d'examen. Be dia be ny tokantrano mbola simba. Idiny ihany. Idiny lakile avy aty avelany aty nareo aky ry. Ay. Ie, zay no tenenin'ny namany e, zay no tenenin'ny namany. De ndana mijery an'le live-n'le rangahy naman'le niaraka nitoriana anazy iny fa ao izy miteny sy manatsaratsara anazy eo fa angamba ny tsy hay fa iny mety mahay anazy angambany. Bonsoir aky Sophia. Dia tsy haintsika intsony ry Velo a. Fa ny tena izy aloha dia niaraka vol, nisy olona nahita be dia be izy niaraka vol économique tao amin'ny économie économique tao amin'ny tamin'ny vol sam mercredi. Hoe niaraka ny zanany. Ka hitanareo amin'izany ny hafetseny? Tsisy dikany aminazy hoa nareo. Le hitanareo le olona le mana manao inona ity izy manatsaratsara anazy ato anaty Facebook. Bonsoir le noble. Le olona manatsaratsara anazy ato anaty Facebook a. Hitanareo mihitsy hoe olona manatsara fotsiny satria mahita an'le acte ataony. Le hoe manenjika an-dRavalomanana, pardon, manenjika an'i izy ity izy i Ravatomanga mandany volam-panjakana mandeha any Maurice mihitsy. Hitanareo le mody hoe manao acte izy, manao perquisition, manao an'izao zao zao. Ireny le atao hoe afera ngeza be, ireny ihany no s'occuper satria ireny misy intérêt anazy. De le intérêt anazy amin'ireny a, tsy ho an'ny malagasy fa any am-paosiny. De le gasy nefany a, mitonatonana, mideradera anazy sy miposiposy anazy eo. Ny zavatra ataony anefa, manadio lamba maloto ny mafia, ny karana, oligarque. Zay ny zavatra ataony. Ary io mihitsiny a, no idonginany io PM io. Namena vola hoe andeha ho PM satria amin'izay tohizana ny afera ratsy. Fa tsy fantatra ny tsy fantatry le gasy zany, tsy fantatry le gasy. Hitanareo le gasy, hitanareo amin'ny profil-ny anie le gasy fa gasy mampalahelo e. Tsy tena hoe mety hoe gasy tsy ampy fivelomana fa tsy mahafantatry ny inona dia mena mety ohatry ny hoe memena vola fotsiny dia ohatra ohatran'izay. Mampalahelo a. Mila mitandrina foana zany amin'ny zavatra ohatran'izany, mila mba asiana resaka ny passeport fa lany daty ny passeport nefa zahay mba mila le 10 ans. Iza moa zany no tokony tompon'andraikitra an'izany passeport zany? Ny any amin'ny intérieur. Za zao mi-s'occuper amin'ny bulldozer foana eto alohany satria bulldozer nampiesona anay taty nandritry ny taona maro. Tsy te tsy hoe tsy tsy te hiteny aho hoe tsy te hiteny ny fahorianareo aho, afaka ho teneniko izany. Dia amin'ny fotoana manaraka tsika miteny an'izany passeport izany. Ireny zavatra ataon'i Lily ireny izao tsy mety ireny milelaka be ireny. De tenenitsika miaraka ao zany amin'ny manaraka satria ho faranako ty live ty fa za reraka an. Manao live fotsiny aho hoe ho anareo mba mba mitenizanareo foana hoe ohatran'izao ny zavatra misy, ohatran'izao ny zavatra misy. Ah, mandra-pahavitany ity ady ity satria mila miala eo ireo, mila miala eo ireo. Tsy mety izany hoe tantanana oligarque izany ny firenena, tsy mety tantanana mafia izany ny firenena, tsy mety izany. Aleo ny gasy samy gasy ny hifamelona, aleo ny gasy samy gasy ny hifampitantana eo. Mangalatra fotsiny, manao bizina fotsiny, be dia be ny olona manao bizina ao Madagasikara ao, tsy gasy ihany, tsy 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 dia misy gasy fa karana daholo, karana dia sinoa ohatran'izany. Le arme ange zao mbola tsy fantatra mihitsy hoe nankaiza na nankaiza nanaovany anazy e. Asa miandry anazy ho PM angambany iny arme iny dia asa atao inona iny arme iny. Azonareo? Coucou Yara. Ny zavatra tiako tenenina anareo an, tsy tokony hanao an'izao zavatra izao mihitsy ny ahako raha ohatra ka mety ny zavatra nataony fa izy efa sady tsy haiko hoe inona ny tena problème-ny amiko dia efa nangina aho an, efa teneno izy nandainga taminareo rehetra rehetra hoe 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 tsy nanaiky ny zavatra noteneniny aho sy ny sisa fa au final an, tsy haiko hoe inona ny zavatra nataoko anazy an, dia aratsiratsiana aho. Dia dia aparitaka eraka Facebook ny info-ko personnel rehetra rehetra izay zavatra tsisy tsisy nomeko anazy afa-tsy izy satria za za no ohatr'izany a, za fidèle aman'olona, anakiray ny olona atokisako dia iny ihany. Dia ahoana moa za no azony ataony an'izany? Dia niteny aho, dia rehefa niteny aho dia tonga dia henoko daholo ilay vaovao avy eo na niaraka amin'ny porofo hoe Kofalida ihany ao akaikiny, niaraka an'ilay taratasy Nanome nanome procuration an'i Kofalida ahy hitory an'i Ravatomanga any Maurice izy, le nitenenin'i Colonel Patrick taminareo iny hoe nataony tamin'ny anaran'i Kofalida ahy le fitoriana, de za ko nahita an'iny ato aminahy iny dossier iny de sosotra ahoana moa zany hoe no hanekeko hoe za mivazavaza ary izy miteny any Maurice hoe samborina iza de enao miteny hoe Ravatomanga Tena non ça me choque a! Tsy possible! Dia nefa kay ao anatin'ilay document hitako avy eo hoe i Kofalida ihany no représentant a, i avy amin'ny anaran'ny ADM a, hitory an-dRavatomanga any Maurice. Fa tsy sady tsy colonel Patrick. Hitanareo izy namafisin'i colonel Patrick iny tamin'ny vidéo iny. Zay nahasosotra anah hoe non, non et non. Tsy possible! Hoe mafia misolo mafia. Tsy possible. Aferanay manokana inona no namoahany ny identité-ko sy ny secret anay conversation profe enfin conversation privée anay iny. Fantany tsara izany. Anaovany intimidation ato mihitsy aho hoe ataovy indray hozy izy mivoaboaka ireo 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 conversation ireo satria izy mihitsy ilay mpamoaka an'ilay izy dia za anaovany intimidation nefa olona miseho magistrat izy. Manazava an'izany izy rehefa aty amin'ny tribonaly aty. Manam-bola be izy na hi-s'occuper avocat 100 ara ny aty, na 10 ara, na dimy na enina. Moi je m'en fiche complètement. Fa dia fantatro hoe iharan'ny lalàna ny zavatra nataony taty. Fa iny zavatra hafa. Fa ny zavatra tsy tiako an, hitolomako izao, dia noho ny fivadiham-pitokisana tamin'ny tolona natao taty nanomboka 2002 jusqu'à 2025 octobre 2025 ireo olona. Za tsy hanaiky an'izany. Mahita anah tsy miteny. Za fantany tsara fa olona tsy mba tia an'izany hoe miteniteny izany aho. Za anie tsy tokony hanao an'izao hoe mbola averiko ihany. Fa za tsy manaiky an'izany hoe hivadihana an'izany tsotra izao aho. Io hitanareo io. Vao tonga, mbola tsy tonga tao Maurice izy a. Dia efa nanam-bola be. Mbola tsy vitan'izany fa efa nangata-bola tany an-dRaissa izy, tany à Mama Raissa. Dia any à Mama Raissa any an, misy vocal-ny. Mampalahelo mihitsy ange Raissa amin'izao e. Manan-janaka kely Raissa dia manodiavan-driaka ry Fanirisoa. Mitovy taona ambanimbany kely ny taonan'iny zanak'ndry vavy iny. Fa dia manodiavan-dry. Dia iny zanak'ndry iny dia i fahoriana ohatran'iny hifindra gauche à droite ery foana. Sa zanak'i Raissa sady tsy eo an-tanany an! Any amin'olona mipetraka. Fa dia manodiavan-dry sy ny taranak'ndry. Toetrandry mantsy io fa ny olona mideradera ndry anaty page ndry eo efa voakarama daholo ireo mody manao commentaire positif reo, efa voakarama reo, ary ao anatin'le voakarama reo anatin'le manaratsy ana ato. Ça veut rien dire akia, tsy mahafafa an'le inculpation ndry, tsy mahafafa, ato aminah daholo reny dossier reny, na mbola 100 taona reny mbola averiko amindreo eto le tany Fanirisoa le 3 taona nigadra tany tranomaizina mbola tsy nefainy, ataoko an'izany, to le tany Fanirisoa nanompa polisy, anatin'ny 5 ans, anatin'ny 4 ans zay a, andeha ino ty izy, exploiter-ndry amin'ny zavatra tsisy dikany ohatran'izany amin'ny fitiavan-tena, de zao hitanareo reny ny preuve e, ireny ne ny porofo e, izy mitady porofo fa reny ny porofo reny, asehony anareo mihitsy hoe mividy sac na 7000 euros izy, aseho anareo mividy lunette na 400 euros, 500 euros izy, asehony anareo mandeha esthéticienne izy, asehony anareo hoe mividy akanjo ao amin'ny raha izy ty Sirakoto izy, asehony anareo daholo ny zavatra rehetrarehetra en valeur, ny parure, ny tout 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 ce que vous voulez. Mirangorango izy satria nahantra loatrany. Mafy nge zany mipetraka amin'ny HLM de mafy zany miaina amin'ny 350 euros par mois aty zany. Fa zay zany tsy nanam-po mihitsy hoe ohatran'izay le fikany e, ohatran'izay le tanjony, tsy nanam-po zay. Azo arahana amin'ny GPS ny misy azy en France raha vao fantatra ny contact-ny. Tsy fantatro zay na autorisé na ahoana na azo atao aloha ny fa andraso aloha se renseigner. Fa za zao efa tsy tranquille hoe izy aty zao, matahotra aho. Merci beaucoup Gaston, Gaston. Matahotra lasa mitsena ny zanako foana, lasa satria zany olona ohatran'izany a, araka le niteneniko anareo hoe taon'ireny tolona reny de na iny Vanessa Manonga iny ara hoa nataony hoe raha ilaina koa izy de amboarina izy, mbola ato zany message zany fa iny koa moa maivan-doha iny vehivavy anankiray iny de za ndray ny adivany hoe za hono ny ampirisihana tsisy saina ampirisihana de manao nefa tsy fantany hoe olona politika zavatra politika le izy mi-bloquer anazy, zay no nahatonga ny kala bulldozer teo satria ao anatin'le travail na politika le zavatra atao fa tsy fitiavan'ny kala kely iny anahy moa zany le izy a de mba niaro anazy satria légal be zany fiarovana zany aty andafy am'le hoe sao de hoe non assistante en personne en danger de tsy maintsy miteny hoe ah nisy ohatran'izao satria il y a quelque chose hoe nisy zavatra nahazo anazy. Merci beaucoup Félicité. Izay koa ne nitorian-dRavatomanga rehefa izy ihany namoaka izay verdict izay. Ay, tsy fantatro tsy arako indray zany. Toujours au cœur bienveillant pour notre parti Madagascar. Tsika rehetra. Donc a, amin'ny zavatra rehetrarehetra mety handalo de merci Fefe. Zavatra rehetrarehetra za hitanareo zao a, za tsy manaiky lololona zany sauf manao menace anahako, manao menace de mort anahako. Le tenin'le Rolly iny hoe ho tonga eo ambaravarako izy de amin'ny teny gasy le izy de nazavaina tamin'ny teny français le izy a de hoe zay zany menace le izy, menace de mort zay. Mavesatra be le izy fa na le polisy taty ary niteny hoe mila mety maka avocat betsaka izy amin'ity ry madama hozy izy. Ha de c'est pas mon problème any na avocat ray ihany de ça suffit. Izy manana mille milliards de maka avocat izy any miaro anazy fa rehefa diso de diso satria za manana preuve de za tsy en sécurité de embêté daholo daholo ny olona rehetrarehetra satria za tsy en sécurité hatrany amin'ny firaisana embêté satria tsy maintsy manome le preuve za hoe omenareo trano haingakaingana hifindrako fa za tsy en sécurité de zay de mi-démerde any izy za ndray tsy adaladalaina fatin'olona ohatran'izany fa nga izy no izy mahafantatra lalàna izy de izy mbola manao intimidation anaty any mbola mampirisika any any tsy afaka miala tsy afaka miala fa izy ireny no omeko ny adresiko. Tsy nanao plainte, tsy nanao plainte de réserve zany ako ny i Solonirina fa tonga de nanao plainte, tonga de plainte nenahy, za tsy manao, nanao main courante tamin'ny voalohany tamin'le Rossy nanao an'le anahy voalohany iny, de rehefa mbola mi-persiste ozy le polisy de tongava aty direct manao plainte, de ny andron'iny ny après lendemain iny izy de mbola nanao indray de azon'olona capture fa supprimer le izy efa azon'olona capture de tonga de plainte daholo amizay. Miandry andreny ao Charles de Gaulle e. Hitanareo tony? Fafany reny, any reny. Tsy misy idiran-dreny mihitsy ato anatin'ity page-ko ity na kely ara. Za zany hitanareo rehefa question ohatran'izao dia tsy mety aminahy, tsisy irarahiako an'ireny fanontaniana ireny na kely arany satria tsy fanontaniana no andeha atao ato a, fa ny fotoanako lany ato a, mila zavatra positif ahako, ka raha vao mbola commentaire négatif ny ato a, dia supprimer-ko a, dia bloquer-ko any ze tratrako. Matoa za miady eto dia zavatra tsara no tiako ho hita ato, zavatra ahafahana miaraka misalahy sy zavatra hoe inona ny positif tokony iarahana manao. Voilà. Ohatra ohatran'izay, za tsy mahazo aina vao tsy manao live kely aminareo raha tsy hoe tena reraka be aho, fa zay le zavatra misy. Rongony 2 kilos 900 tsy hitan-drareo miala ao Ivato. Tsisy scanner zany ao an, tsisy douanier zany ao an, fa de ny gros baka fotsiny de lasa de tratra any Maurice le izy. Imaginez-nareo an'izany, nefa vao dimy volana zareo ny eo, sady tsisy fanovana no tsisy vérification no tsisy asa indray inona indray zany geste technique atao an'izay après an'ity live-ko ity. Hoe roasina ve le olona eo Ivato sa hoe inona? Ho hitanareo indray ny valiny rehefa avy eo e! Satria tsy azo andaingaina iny zavatra iny satria tena gazety mihitsy no teny an'iny. Tsy afaka handainga an'iny mihitsy ny ahako. Fa zay. Ny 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 resaka premier ministre ho hitantsika eo hoe ahoana ny fandehany. Fa Raha vao ohatra tsy mifanaraka ny sitrapontsika dia eto foana tsika. Satria tsika tsy mila olona voasazy a, tsy mila olona rehefa mitsoaka hoa, maninona tsy nijanona tao Madagasikara hoa fa maninona nitsoaka? Maninona nitsoaka nandeha taty tamin'ny larobia tonga omaly? A! Naninona nitsoaka? Zay fotsiny ny fanontaniako. Raha manao tsara zany tsy mila mitsoaka e. Eh, raha manao ny tsara zany tsy mila mitsoaka. Fanontaniana dia hoe amin'ny fotoana tokony ahoana no hanalana ilay passeport diplomatique? Izay no tiako hanontaniana zao. Amin'ny fotoana ohatr'inona satria zareo zao efa tsy ao tsisy gouvernement intsony ao, tsisy n'iza n'iza intsony ao, rava le gouvernement. Tokony efa miverina, tokony efa miala ilay passeport diplomatique. Izay zao fanontaniako. Hoe ahoana ny procédure an'izay zavatra izay. Ho vakiko daholo ny message nareo rehefa avy eo, ny MP anareo a, dia raisiko daholo aloha izay zavatra soso-kevitra anareo dia ampitantsika eto. Fa raha tonga ny fifidianana 2028, tena manentana anareo, aza mba mifidy olona ohatran'ireny nareo. Aza mifidy olona ohatran'ireny nareo. Olona mbola tsisy tâche fidiana. Olona manana efa manan-karena sy manana ny maha izy azy fidiana. Tandremo nareo ampiasosoan'olona fotsiny satria za tsy za tsy mankany Madagasikara zany aho. Reraka eo fotsiny ireny olona tsisy atao ireny hoe mitady place io, zao io, non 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 non. Vitako ity tolona ity dia efa efa basta. Manao heraherako ato anaty Facebook ato aho sisany. Fa vitako ity tolona ity dia dia zay ny anjarako. Tsy manao intsony aho. Tsy manao intsony aho. Reny olona miteny hoe ianao ve tsy reraka mihitsy miteny ato. Mba misy farany ny zavatra rerahako fa pour le moment mbola tsy reraka. Fa rehefa tonga le fotoana dia za hoe ah basy amin'izay tsy misy intsony, afa-po aho. Dia azon-dry zareo ny tiako tenenina sy tiako hatongavana amin'izay fotoana izay. Mais pour le moment. Hatramin'ny azahoantsika ny marina, le nitolomana tsy maintsy eto a. Alina atoandro, maraina atoandro hariva eto a. Ho an'le olona moa averiko ihany hoe ah, enao ve tsy hitady place, enao ve tsy zao. Inona ny place-ko any? Ohatrinona ny karamako? Aty tsisy jiro maty sy tapaka zany a. Aty rehefa marary de tonga de complet a. Aty tsisy tsisy lalana ratsy aty. Ho an'ny tanindrazako nanaovako anazy satria manome voninahitra ny dadabe sy bebeako sy ny ray aman-drenin'ny fahagola tany aho, tompon'io Madagasikara io dia omeko voninahitra. Sy ireo ray aman-dreny be hatramin'izay niady an'io tanàna io nomeko voninahitra, indrindra indrindra no avy ny taranaka fara aman-dimby. Fa tsy hoe lasa Inde kely le Inde kely le Madagasikara, lasa karana be dia be ny ao. Non, tsy izay. Le oligarque ange manana taratasy vazaha e! Mitsoaka izy rehefa ohatra rehefa marary izy dia mandeha aty andafy. Dia nenareo ahoana? Maty nareo eo amin'ny urgence eo ary nareo dia efa maty satria tsy voaray raha tsy misy tsy voaray raha tsy misy inona ty? Tsy voaray raha tsy misy vola. Ka raha ohatra maninona ity ao anatin'le hoe fitenenana lava hoe mitabataba fotsiny, ohatr'izao ihany ataon'i Fanirisoa tany, ohatran'izao ihany io, ohatran'izao ihany io, aa tsy mitovy ka, tsy mitovy. Nenazy fitatatatana nanaovana antsika, nanaovana antsika rehetrarehetra na le mbola mpilelaka anazy arany, ny ao antsika rehetra, nanaovana tohatra fiakarana nahatongavany teo, fa tsisy niniana, tsisy soa azonareo hatramin'izao aloha hatreto, tsisy. Tsisy, tsisy. Dia miady an'izay zavatra izay, miady an'izay zavatra izay tsika. Tsy haiko isaky manao live ve za mba misy olona iray sy roa tonga saina hoe ao anatin'ny 100. Hoe ah marina ny tenin'ity ramatoa ity, marina ny tenin'ity olona ity. Mba teneno anah hoe le fanaovanareo merci merci lava eo, mankasitraka sy ny sisa, mba teneno anah hoe nisy an'le 5 milliards de dollars naveriny ve? Efa nisy ve izany zavatra izany? Ah, za aloha dia tsy ho any ry Zaka du gros a. Tsy ho any mihitsy aho satria tsy mety aminà, tsy mety aminà ny politikan'i Madagasikara any. Raha ohatra ka hoe madio be tena hoe hoe olona honnête daholo hatrany amin'ny biraom-pokontany anisan'ny biraom-pokontany dia ie. Miala daholo le olona tia manao kolokolo reny. Le hitanareo ohatry ny hitako aty andafy. Tena lazaiko anareo aty andafy aty tena tsisy an'izany kolokolo zany na hatrany anaty birao na aiza na aiza. Marina marina foana. Aty zao vao hitako tamin'ny télé teo an. Reny mafia reny tena tonga de fa ifampitedavana de tonga de gadraina mihitsy ny an-dry zareo. Ny antsika ny mafia atao miriaria sasan'ny la sasan'ny Rafanirisoa ny lamba maloto ery amin'ny TV 5 monde ery pure tena hoe manambany e mi-insulter an'le gasy le izy azonareo ve? Za tsy hitanareo haka place an'izany ah. Za tsy sady na na handeha ho any ary na tsy tsy possible ny zanako tsisy miandry. Mafy be zany miteny an'izany hoe andeha handao zanaka zany. Teneninao ilay zaza hoe on va on va on va partir à Madagascar, repartir à Madagascar. Est-ce que ça vous intéresse? Ils ont dit non. Tu peux y aller hozy izy. Andany ianao raha handeha any hozy izy. Apetraho aminay hozy izy ny vola sy ny sakafonay dia ndany ianao raha handeha any. Non dia za tsy possible a! Hoe avelako irery aty ny zanako. Tsy possible. Hafa indray zareo efa manana tokantrano, vady aman-janaka dia oui. Fa raha mbola ireo zanako kely ireo tsy possible. Za le naika andeha tany a, tena tsoriko aminareo fa tsy hitanareo ny olona hoe ndeha ho any Madagasikara zany aty andafy, hendratrendratra, tsindrin-doana, fa za ao anatin'ny fotoana andehanako a, tena tsy tsindrin-doana fa malahelo an'le zanako foana aho, de finalement nisy an'iny zavatra niteny tantaraina anareo tamin'ny live reny hoe. Tsy nety ny zavatra, tsy nekeko, tsy nekeny ny zavatra nangatahako de tezitra aho de nivadika, non c'est pas ça. Ma- namako rehetra rehetra mahafantatra an'iny problème iny, même namana ohatran'izao akaiky anazy ohatr'izao fa tsy miaraka aminazy intsony mahafantatra an'ireny problème ireny, fa tsy niteny tsy mbo tsy izany ny olako, tsy izay, tsy izay, fa le izy ni-divulguer a ny info personnel-ko a, de izy namoaka ny secret-ako, secret vie privée-ko a, ny conversation privée anay, reny, zay ny olako. Après za niteny, de izany teny iny a, nisy olona tonga de niteny hoe io namanao io nge ohatran'izao sy ohatran'izao koa e, fa ty le izy, de nomeny anahy le dossier, le Kofalidaya. Teo am'izay za vao ni-découvre an'le izy. Raha tadidinareo, Cynthia foana mpiteny andreo karanareo fa za mbola tsy niteny andreo za mihitsy raha tadidinareo. Tena Cynthia foana, za tena tsy à la page mihitsy. Inona aloha zany tenen'i Cynthia zany? Iza ary le karana? De misy mpanaraka anahy zay ato, le blague tena izy iny. Iny tena mpanaraka anahy efa hatramin'izay fa tsy haiko hoe iza ny ao ambadik'iny compte iny. De mahalala zavatra be io olona io. De izy, ianao mbola ho avy ny fotoana ozy ahalalana hoe mbola misy pire noho Ravatomanga any ozy izy fa tsy tenenin'ireo. De rehefa manomboka ny découvre an'le izy de iny le blague tena izy le blague malatsaka miteny hoe tsy efa teneniko anao fa mbola misy pire noho Ravatomanga any fa ny anareo Ravatomanga foana. De io hitanareo io. Reprocheny am'izay ahako. Reprocheny am'izay aho hoe io anie le efa niteneniko anao ry Tahina e, io ange le ohatran'izao e. Fa tam'izay io zavatra io no ni-déclenché fa za tsy mbola hoe nitaraina tamin'iza amin'iza zany hoe nohon'izy tsy nahazahoako sécurité akory tsy nandehanako tany, moi je m'en fous. Ny saiko rehetra raha tany amin'ny zanako daholo hoe bon tsy handeha ve zany za sa handeha, de ohatran'ny hoe ampirisihan'Andriamanitra sy ny Fanahy Masina fotsiny ve satria de nentiko am-bavaka le izy. Moa be dia be le manao menace ato a, sy manao intimidation ato hoe ay be dia be fitoriana anao aty sy ny sisa sy ny sisa fa de ho hitantsika eo hoaniny tay ouais ouais hozy izy nataon-drareo. Za angaha raha ho any de main vide konko no andehanako any ko hitory anahy amin'inona? Reny mitory anahy rehetra rehetra reny mivavan-dreny ato anatin'ny page-ko daholo e, ary efa ni-enregistreko daholo e. Sao de mieritreritra hoe hitory anahy fotsiny satria nopaiko tato na nandevoziko tato de za zany olona adala fa tsy ho hitako eo manko le olona mitory anahy fa savaiko tsirairay am'izay le blocage rehetra rehetra sy le preuve rehetra rehetra nanompanompana anahy tato. Za tsy matahotra fitoriana Madagasikara mihitsy satria za fantatra hoe manana ny marina aho. Zay olona hitory anahy any a, hoe diffamation na tsy fantatro de mijoro face an'ireo olona ireo aho na iza na iza, na 5000 na 1 tapitrisa na 3 tapitrisa na 20 millions na malagasy rehetra. Mijoro aho satria za tsy mbo miady, tsy mba za zany hoe miady aman'olona voaloha zany fa matoa miditra ato amin'ity page-ko ty nanao anahy zay, nanao anahy zay matoa nataoko fa za tsy handany andro amin'ny olona tsisy dikany any e, non tsisy irarahiko an'izany fa nanao anahy zay matoa nataoko, azonareo? Andeha vehivavy ato. Donc ohatraohatra an'izay a le zay le izy zay. Coucou, coucou i Chiano. Chiano, ahoana famaky an'io anaranao io? Marciano. Coucou mama tsara. Mama tsara zany fitenin'olona avy any Diego. De ohatraohatran'izay le izy. Misy zavatra tenenina foana tsika na rahampitso ary fa ratsy be ny organisation-ko androany satria reraka kely ahako. De za koa androany nanao formation be de mbola reraka boda be ny lohako. Pardon, pardon, pardon. De ohatraohatran'izay a ny zava-misy. Alefaso mihitsy ny kara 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 kara. Aa efa ho tapitritsika izao, efa minuit any Madagasikara izao. Fa rahampitso aho hiezaka mety hiezaka alohaloha aho rahampitso. Hanao live alohaloha aho rahampitso an. De de hangoniko daholo izay vaovao anareo. Vaovao anareo, fitarainanareo rehetrarehetra rahampitso. De tarainantsika ato indray daholo ny zava-misy rehetrarehetra rahampitso. Misy jirama, misy madama nitarainana ahy resaka jirama any amin'iny faritra Anjanahary iny, ho resahantsika eo izay rahampitso. Le resaka passeport notenenin'ilay olona teo efa sady lafo mbola 5 ans fotsiny, de ho de resahantsika eo koa izay rahampitso. De inona koa? Resaka misy resaka olona tsy maty manota any Tamatave any sa any Toliara any an, dia izy foana mandritry ny 20 taona ny eo amin'ilay place tsy mety soloina mihitsiny an, ho jereko daholo ny rehetra ireny dia ho tononiko eo daholo ny anaran'izy rehetra rehetra ireny. Be dia be ny zavatra manerana an'i Madagasikara tsy mety an, mila ovaina daholo na mpitondra any amin'ireny toerana ireny arany. Mbola hifidy maire tsika rahampitso adino sisy Gabriel Baudimont. Oui tsy adino ka. Tsy adino fa naharay message mihitsy moa zany zay aty amin'ny nenay aty misy naharay message aho hoe hoe nen'olona aty mi-propagande a, alefa message. Alefa message dia mi-cliquer an'ilay izy ianao mijery amin'ny programme-ny eo. Hitanareo ny firenena mandroso simple. Tsy mila mampiasa artiste, tsy mila mampiasa influenceur, tsy mila mampiasa n'ininona fa c'est simple. Tsy mila mandehandeha eny amin'ny ampovoan'arabe miaraka amin'ny tam tam be na miaraka amin'izao. Simple kely. Apetraka isaky ny, andraso alaiko sary le tableau, apetraka isaky ny école ny tableau de asiana sarin'ny candidat de de eo de na mandefa message le olona mandefa message aminao le mairie hoe reto ny ohatran'izao, reto ny programme an'izao, tena simple e, simple, ny antsika mila mandeha mandany maka artiste, mila maka. Manjakaray, tapaka ao ny jiro a Manjakaray zao, hitanareo amin'izany e? De zay a ny azoko aroso aloha amin'izao fotoana izao fa rahampitso indray tsika miresaka ny sosialim-bahoaka, ny sosialim-bahoaka ao ny jiro, ao ny rano, ao ny santé, ao ny ny olona tsy ampy fivelomana, ao ny zaza, ao ny Be antitra, hiresaka an'izany rehetra rehetra izany tsika, dia mbola averiko indray e, raha miresaka amin'izany aho na manao publicité an'izany ato aho, tsy midika fa hoe za hitady place, mbola averiko aminareo izany fa 14 taona tsy tany Madagasikara, mbola tsy na mbola tsy nanao an'ity politique ity aho, mbola tsisy intention za hoe handeha ho any Madagasikara. Lazaiko anareo izany fa tsy eo koa hoe sasany dia hoe modia aloha ataovy aloha izay hodiana aty aa tsy ohatran'izany ilay izy ka! Tsy forcer-na fotsiny ohatran'izany hoe modia aty. Za tsy soif hody any fa manampy anareo à distance ahako satria aty misy ny liberté d'expression dia nareo ao anaty MP miteny hoe izay tsy afaka miteny. Merci beaucoup Jacques Dugros. Satria nareo tsy afaka miteny dia za no miteny aty. Araka ny zavatra araka ny message nareo be dia be ao hoe mba te hiteny ohatran'izao zay te hiteny ohatran'izao zay te hiteny ohatran'izao. Fa za tsy ho any ka, za tsy ho any mihitsiny. Raha ho any aho dia miala eo Ivato eo dia tokony misy taobila blindé be maka anah eo Ivato. Zay aho vao mandeha any. Dia ny hotel-ko tonga dia cinq étoiles satria za na any New York ara mahavita mandoa hotel cinq étoiles. Za en personne, volako en personne, volako madiodio. Azonareo ny tiako tenenina amin'izay zavatra izay. Dikan'izay mila en sécurité aho satria zavatra ataoko anareo izao tsy ankasitrahan'ireo devoly ireo. Dia za vao miala eo amin'ny aéroport dia tokony escorter-na miaraka amin'ny voiture blindée be misy garde de corps et tout ça. Raha zay dia mandeha. Velao zareo ao amin'ny tany mahantra ao dia gaga za ompa sady manaiky ny nampahantrany zareo dia mba Hay tapaka be ny tsinaiko ry Gabriel. Hitanao io Fara Emily io tsy mba leo mitsikera ozy izy le enao nefa ho maty rapitso ramatoa ty a de tsisy rarahinao an'ze taranaka ao any any bannir any enao aloha bannir any ny sahaza anao Sh! Tena hoe olona ohatr'itony tsy mandeha matory any. Voilà. Allez oust. Oust. Hitanareo fa tonga ny foza. Zay fa manaraka indray fa tonga ny foza. Tonga ny ny andevon'ny fitondrana. Zay bonne nuit daholo nareo. Bisous daholo nareo a. Fa ireny olona ireny a andevozin'ny fitondrana ireny andeha hanao hanaratsy anah ato a sy sy bloquer any zavatra tiako tenenina ato. De toute façon efa vita ny zavatra tiako tenenina rehetra rehetra. Désactiver koa ny commentaire satria tsy mila olona lo manao lohan'andevo ako manao manao commentaire ato aminah ato satria ny androko a sy ny fotoanako précieux be. Ny tsy hitako any rehefa tsy rarahiko aloha fa ze tratrako de tonga de bloqueko de anaty de de ze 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 followers-ako ihany ny afaka manao commentaire. Mazava? Bloqueko ho an'ny tsy followers-ako fa ho an'ny mpitaty ra-kena fa tsy bloquer ho an'ny followers-ako. Zay, mazava? Mazava tsara amizay? Zay aloha fa bonne nuit daholo nareo. Manofisa tsara Gabriel. Ahoana tsara ozy izy? Izy hono tsy te heno anareo any amin'ny tany mandroso any fa aleo hono izy hahantra foana. Tena mahita atao ange hoa e, grave. C'est grave. Rahampitso tsika mijery an'i ny vidim-bary mihidina be aty Bongolava, mijaly ny tantsaha. Rahampitso tsika fidiny Fidy Timothy miresaka an'izay a. Liberté d'expression atombohy any aminareo any Madagasikara aloha fa tsy ato aminà. Mazava? Ato aminà tsisy liberté d'expression ho an'ny olona mi-insulte anà sy ho an'ny olona mi-contre mi-contre-dire anà manompanompa manambany anà. Ho an'le olona manambany anà no mampaleo anà ko am'le izy. Fa raha ohatra liberté d'expression a, manana adihevitra tsotra de oui, je suis d'accord. Fa tsy mi-rabaisser anà ato sy mi-insulte anà ato. Mazava? Discute normal natao hoe liberté d'expression fa tsy mandeha mi-denigrer ny asako ny mi-denigrer ny fiainako manao aigri ato. Zay no mahatonga anah mi-desactiver ny commentaire. Desactiver-ko any mihitsy de amizay frustré ihany de vao marary any. Allez, ndraso aloha vakiko. Merci beaucoup Vitel, bonne nuit. Bonne nuit, fais de beaux rêves koa. Et prends soin de toi aussi. Allez, ciao ciao.